Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Maloloko. Maroloko. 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 Tantara nosoratan'i Rajobson Marie Lucille na Nohariana Tsarasoa. Ireo mpamelona ny tantara, Daniela, mponina, ny ony. Faly, Alain. Manatontosa, ny ony Ramanamisata. Ô ry Neny a! Ô ry Neny a! Ah! Fa inona indray e? To dia masiaka ery ianao? Fa ny anareo koa ve vao miteny izay dia hoe masiaka e? Ka ahoana ary e? Chut! Ma... Oka ihany. Ohatry. Fa inona ary ity? Lazao re izay tianao ho tenenina e! Oa! Haingana ny zanako. An? Inona akia no tian-dry ho tenenina ry zara? Hum? Chut! Mbay ka! Le sinoa very entana iny atao câlin fa ny olona indray no safosafoinareo. Esory ny tanana ka! Ah, ndray ry zara? Zany e! Solondrainao sady mpamelona antsika anie iny olona petapetahanao anarana isaky ny mihetsika iny e! Mba olona mahay mipetraka tsara sy manam-panahy ihany izy iny kanefa dia tsy mba hajainao akory. Hum. Ka izay mahatsara fanahy azy izay indrindra no tsy reveko azoko. Zara! Inona e? Eh, tsy haiko mihitsy akia izay atao amin-dry ity ka. Marina e! Ka rehefa tsy hanao tsony izay hanaovana ahy dia aleo ny sipa zany hikopa-kelatrako. Hum. Hikopa-kelatra? Ie. Hikopa-kelatra ho aiza? Hein? Ho any amin'izay tiako e! Sh! Zara! Zara! Zara hoa! Ah, ndray. Dia tena tsisy rarahina an'izay antsoko akory marina. Loza. Eh, miala tsiny aminao aloha Rabô fa dia tsy maintsy omby tia aminao strong ah. Tena reveko le rina dia efa ranjokozokiny ihany azako. Ananany ny vola, ny endriny, hum, tena tiako. Fa ty izy tsotra sy tsara fanahy be ty, hum, ahoana re nanaovana azy e? Chut! Ho hita eo rangahy zany ah. Mody lazaiko azy fa mbola virjiny aho. Aiza no tsy ho latsa-damba eo iny e? Hum, ohatry ny hitako ery ilay izy hiteny hoe malina ve izany ry zala? Ary manina tokoa aza aty ny tia an'ireny olona efa razokiny ireny e? Chut! Fitiavana konko io rangahy fa samy manana ny tiany a! Point! Hum, dia tena tsy tsikariny mihitsy aho nanaraka azy teo an! Jereo ange ity izy e! Mimehy irery dia misafo loha dia falifaly ery. Nefa niala tao amiko teo nidritona ohatry ny rivo-doza. Hum, mahagaga. Aleo rangahy tairiko a! Zara! Odry! Fa inona ihany ny anareo e? Mbola hiady amiko indray? Za akia tsy hiady amin-dry izany a! Inona ary e? Ka za mihitsy izao no hanontany an-dry hoe fa inona mihitsy no mahazo an-dry tato ho ato e? Lasa kizitina tsy azo tohinina mihitsy ndry a! Dia maninona anefa e? Ka. K'inona e? Zao no ataoko anao an! Eny e! Mihaino an-dry e tantarao hum! Hay! Ao fa ho fantatrao atsy ho atsy ny dikany e! Hum! Moa raha mahay maminany ianao dia vinavinao! Bevoka? An? Bevoka ve hoa? Eh! Ho avy tokoa raha irinao e! Eny ary e! Izay izany ko! Sely a, Sely, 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 avy aty aho. A, ahoana akia? Misy soirée kalakalain'ny fikambanana mpivarotra ka mazoto ve tika? Zany? Aa, tsy maninona ka, mazoto aho. Fa rahoviana hono dia aiza e? Amin'ny sabotsy alina. Andato fa alaiko ny invitation fa tsy haiko ny toerana hoe aiza na aiza. Andana re ilay vao jereko e. Ok Sely a. Dia tena mampiomehy hatramin'izao mihitsy ny fitenin'i Chang ka. Izy kosa aloha dia mba hafa raha samy sinoa an! Mba tsara fanahy. Sady hitako tena tia anay telo mianaka koa. Mba mpiadana e. Eh, fiadanana tsy mba hitako teo amin'ny tokantranonay sy Radoro. Radoro, sady mamono no zara fa mamelona. Mpampijaly vady aman-janaka loatra ka izay angamba nanafaizan'Andriamanitra azy. Nataony nangirifiry tamin'ny aretina nahazo azy vao nalainy. Ese, adala loatra ka maty tanora e. Ty Sely, ty Sely le invitation, ty a. Ao e. Ah, eny vato ty. Ah, ah. Ao fa andeha tsika ka. Ok Sely, ok Sely. Ianao indray aloha ry Chang dia tsy maintsy ho ahy a. Bandy mbola tanora be io ianao ko raha bofy ny rahanao fa tsy mba nisipa kely. Ody akia! Iza? Za ihany akia! Eh ve, mandrosoa fa tsy midy io e. Otry, fa inona ity mampitanondrika andreo am-pandriana ohatran'izao? Mbola nivavaka aho dia nikotapaindriko. Fa ahoana e? Oh, bonjour aloha e. Manahoana? Fa inona ihany ity itiavanareo teny frantsay bonjour bonjour ity e? Otry. Fa maninona izao raha teny sinoa indray no ampiasaina fa efa sinoa nge izao ny ato an-tanàna e? Sady mameno ny tanàna ihany koa. Sihi, ndry koa kitsa. Maninona ndry a? Ary aza masiaka moa e. Io indray ndry ilay mitsaratsara a. Mba kristiana ihany tony fa dia tsy manan-tsaina fa tsy mitsikera olona foana. Hay, tsy mitsikera izany aho fa mba miteny. Shh! Ka inona ary ny anton-dian-dry e? Ka momba an'ilay cours ataontsika ko. Efa tsy ho ela anie akia ilay examen e. Dia maninona? Dia tokony hiaraka hisoratra anarana ko. Inona izao no Maninona? Tsy hitako mihitsy izay mampiomehy amin'izany. Fa jamba angaha ny masondry no tsy mahita ny fahaizako. Fa iny ireny note 16, 17, 18 azoko isan'andro amin'ny interro ireny? K'inona nefa ny andaniako fotoana amin'izany e? Ndry ny vendrana! Aiza ko 12 sur 20 no mba note maximum? Ka mba miaraka ange akia e. Amin'izay ny ndry mba sûr ny mention très bien dia ny anahy mba bien farafaharatsiny. Tsy mahavita an'izany ary Tamby a! Fitao irery ihany ny ndry fa tsy mandany lera fotsiny. Eny ary akia. Aleo ary aho handeha e. Ok. Izay manko no tena mba saika ho resahako amin-dry. Izay fa lasa aho e. Tamby a! Tamby! Ahoana Neny a? Misy ilan'i Neny ahy angaha? Ndry, fa toa marary angaha Neny izany? Tena ohatran'ny tsy azoazoko mihitsy akia ny tenako a. Fa maninona? Tsy haiko hoe maninona. Dia... Dia ahoana ry Neny a? Dia saika hanontany an-dry aho raha malalaka ndry e. Mba hiaraka tsika roa any amin'ny dokotera. Hay ve! Malalaka aho ka! Ka na misy zavatra ataoko koa aza ange najanoko ihany izany fa tsy avelako hampijalian'ny aretina izany Neny e. Eh, misaotra retsy a. Ho tahian'Andriamanitra amin'izay atao rehetra anie ndry. Dia tafitaha amin'izay irina rehetra ihany koa. Neny koa ô. Misaotra indrindra dia ho ela velona koa anie Neny. Ah, misaotra Kitamby a. Ka andao ara moa hiomana e! Sao dia taraiky eto tsika sy ianao? Dia ilazana ve Papa Chang? Aa, aleo izy aloha tsy kotabaina amin'izany fa aleo manofa taxi tsika mianaka. Dia rahariva vao ilazana izy. Tsy hahatombina amin'ny asany eo koa iny raha vao mahare hoe marary aho. Eny e, izay aloha e. Fa sady hitako koa nge izy iny ry Neny fa tena tia antsika e. Tena tsapako mihitsy akia izany an. Enga anie re tsika mba tsy hiova. Niaritra ny mafy mihitsy koa anie hono izy iny tany amin'ilay vadiny taloha izany e. Izany an? Hum. Hum, ary andao handeha amin'izay ka. Efa vonona aho. O ry Tamby a. Hum. Ka za anie ohatran'ny tsy dia maninona indray e. Fa Neny ve manany ihany e? Tsy manany ihany an-dry aho e. Aa, tena marina e. Ohatran'ny norme tsara indray aho. Fa aretin'inona koa ary izany? Dia tsy haiko retsy a! Dia tsy handeha indray izany tsika? Hum, tena aleo mijanona mihitsy ka. Raha sanatria misy tsy metimety indray rehefa avy eo dia izay tsika roa vao mandeha. Eny ary e. Ahoana an Célie, Célie? An? Ahoana akia? Le plograma lapito ahoana? Hay ve, an, efa vonona ka. Dia aleo mandeha alohaloha tsika fa mahasosotra le tara. Ny embouteillage koa etsy andaniny efa tsy misy lerany intsony. Marina mihitsy izany i Sily a! Fa aleo misakafo kelikely any aloha vao mandeha. Mbola mety ho talatala mantsy vao misakafo ka sao malahelo vavony eo ko. Eny akia vadiko a! Ao aloha bisous kely a! Atao petaka ko. Azafady i Sely, miasa tapak'andro ihany ve sa ahoana? Izay mety aminao re atao e! Ok ale. Aleo miasa kely ihany aloha mba mila vola ko. Ah tsy maninona ka, dia andrasako ato an-trano ianao. Tamby a! Tamby ô! Zara! Tamby! Ah! Andriamanitro ô! Maninona indray ary za zany? Tena zay vao tena tsy maintsy hamonjy dokotera angamba. Ah, tena tsy azoko intsony mihitsy ny aiko an. Tamby a! Zara! Fa aiza nareo e? Ah, aiza re ny zaza ireny? Toa ohatran'ny hoe miantso ange neny izany e. Andraso e. Ah, dia tsy misy maheno mihitsy izy roa vavy izany an. Natory maraina angamba. Ah, ka inona moa izany fa aleo aloha tonga dia hiomana ka. Avy eo vao miteny amin'izy roa dia mandeha. Ay! Ah, ohatran'ny fanina be ny iza izany e. Andriamanitra ô, ampio aho. Tamby ah! Tamby! Tena miantso hafahafa tokoa anie Neny e. Ody Neny a! Neny ô! Aa, aleo tonga dia vohaina ny varavarana ka. Andriamanitro! Neny! Zara! Zara! Ahoana e? Avia haingana ndry e! Haingana! Shh! Fa misy inona e? Ohatray, fa maninona io? Ka tsy haiko akia! Eo aloha bataina etsy am-pandriana ka! Fa sao dia maty fa za nge matahotra faty e! Ao re ry zara fa ndry ve adala e! Neny! Neny! Io eny fa miteny kosa izy e! Fa inona le mampinainaina anareo e? Fa marary inona? Shh! Manginy ry ry zara! Tsy laiko mivazavaza eo! Ka andeha aho zaniko. Eh! Mijanona re ry zara aloha. Ah, aza masiaka moa ianao e. Tsy maintsy hoe hifamihana amin'ny ihany izany androaniko. Soirée dansante, donc tsy maintsy misy fandihizana. Fa ny tsara kosa aloha ilay rabofo hoe tsy afaka fa tsy en forme. Tiako mihitsy ity pro indray mandeha ity ka. Fa mba ela koa ilay trano ka. Ary étranger daholo nge ilay niara-nivoaka taminy teo e. Ireo izany no tena mpiara-miketrika amin'ireo karazam-barotra eto amin'ny tanàna. Ah! Iny kosa eny izy. Ah indray e! Mahafatifaty ery ity izy. Azafady izany fa nangina lely teto ianao. Oh, tsy maninona ka. Dia alao amin'izay hipetraka katoelana fa tena lelaka mihitsy nefa mbola afaka elaela vao mody. Hita ho ary trongoko. Papa trango hoe. Fii. Ety amasom-bahoaka ety ve ianao dia ho antsoiko hoe papa trango e? Tsy mety izany ka. Mety izany izala, tena mety. Ary andao handiva dia hipetraka eto fotsiny ve e? Tsy tia mandeha zala, tsy tia mandeha. Dia hipetraka sy hihinan-kanina fotsiny eto izany no atao raharaha? Afaka mitsangana kely dia mivoaka any ivelany ka. Ay, ok ary. Ka andao ary e. Aleo tonga dia sakambiniko ity fa izay lalany ihany lalany e. Hafahafa zala zany e. Tsy maontina mihitsy ity ratsy ity. Andiamanta ô, bevoka ianao. Eny re ry Tranga, bevoka hono. Faly aho, tena faly aho ko. Faly aho Bodo ananjanaka. Milakla zany Celia, milakla. Tena tsy nampoiziko mihitsy aroko. Ka aleo tsika tonga de misolata. Atao haingana mihitsy Lala Celia fa tena tiako. Aa, ianao koa dia efa tsy. Fa angaha tsy mahafaly anao zany i Celia? Zany ry Tranga efa lehibe e. Tsy olana zany i Celia, mety foana, mety foana. Eny e, fa aleo fa ho raisintsika am-pifaliana ny zazakely. Izay mihitsy aloha Celia, mety izany. Aleo aloha bisous aky Celia, bisous bisous. Tena faly Tranga a. Faly koa i Tambo fa zara no ohatran'ny hafahafa izany. Tsy azoko mihitsy iny zaza iray iny. Marina e. Ty indray le sipa. Sipa miavona tsy. Nefa ohatran'ny jiolambavy fihetsika izany. Nefa ohatran'ny reveko ah. Sss. Aleo rangahy tonga dia ampiresahana indray e. Mbola tsy kivy koa ny bandy e. Bonjour Manjakely. Lalana zorina ry anona. Aha, ndry kosa dia masiaka a. Ka aza miresaka amiko rehefa tsy mahataty ny sikako. Ka matoa mbola misisika dia mahazaka ny sikan-dry aho zany. Fa inona mihitsy no tadiavinao ty e? A? Hiteny amin-dry hoe je t'aime akia a. T'aime t'aime fahatany. Mbay andehanako fa tsy. Fa inona mihitsy ara no tsy tiavan-dry ahy e? Ka no ohatry ny anaovan-dry taim-bava ohatran'izany foana a? Hey! Sokafy tsara ary ny sofinao. Tsy mila olona mahantra aho, tsy mila bandy vendrana ohatranao io koa. Mazava? Ay! Ss! Eny arako! Hum! Fa toa manao teny hafahafa. Aa, ny lalanao koa rangahy zorina a! Ampy ahy ny teninao teo. Zay e! Veloma ry mpanakarena a! Ss! Dia ho hitanao kely izany mahantra izany ka! Hum! Aza manao an'io zavatra mety handreraka an'i Neny io. Ka za ange re tsy te hipetrapetra-potsiny e. Mila mampiasa vatana ihany. Na zany aza e. Ka sao ary hanamerda anay eo indray a. Ao indray akia. Fa inona koa ary ity aviavy be ity ry zara a? Ka zany izy zany ko. Hum. Tsy azoko mihitsy ndry ity ka. Maninona? Tena marina e. Isak'izay miresaka ve akia dia fahasiahana foana no avoakan'ny vavan-dry. Ka zay tsinona no nitezana ahy e. Ah ndray ry zara. Fa nitaizana anao ahoana e a? Zany ko. Tena tsy mba nitaiza sy nanabe anao toy izao anie ahy e. A? Zay ny ndry zay. Maninona? Ny mampiroza-dranomaso an'i Neny ohatran'izao foana izany no tena mahafaly an-dry e. An? Mampitandrina an-dry aho. Fa raha manino maninona Neny dia mifampitana sy mifankahita isika sy ndry. Teniko izay. Ary lasa ndry mandeha any. Lasa hoa! Aoka re izay ry Tamby a! Ary mba mahafatifaty koa kiala kely ity izany a! Aleo aloha andramana ihany sao dia mba tafiditra ao anaty lisitra ihany. Nefa io ve humm ko a! Sss! Aleo rangahy tonga dia vavany e! Tss! Bonjour njy! Manahoana ô? Ary ho aiza njy izany e? Andeha hiantsena aho ka! Ay! Andriamanitra ô, ity lozako! Dia niteny tokoa ity izaho hoe andeha hiantsena. Hum! Raha mba mpanendaka moa itony dia mba ahoana? Ka tsy ho fantany avy hatrany ve hoe misy vola aty amiko e? Sady ohatran'ny hafahafa ange izy ity e! Hein! Ohatran'ny variana be ndry izany an! Aa! Mieritreritra izay laoka hovidiako aho ka! Ka andao ary hiaraka hieritreritra e! Aa ka! Aoka izao fa misaotra e! Njy kosa rangaha! Kay moa efa nofon'akoho sy legioma no atao hozy neninay ko. Ooh! Matsiro ery izao zany a! Aka tsy azo atao matsiro koa nge e! Fa maninona? Aleo matsatsotsatso ihany fa manjary mankarary. Zany a! Ie! Fa ilaozako aloha ianao fa mbola somary maimaika kely aho e! Veloma ô! Oa! Zay marina! Toa ohatran'ny tsy nahateny mihitsy aho a! Mba tsy miavona kosa aloha kiala a! Tena ohatran'ny mahafinaritra, ohatran'ny humm. Hum! Sady tsy nahateny no tsy nahetsika ilay bandy, fa iny dia nanara-maso ahy fotsiny. Mety tsy mpanendaka araka ny eritreretiko izy izany ve? Sh! Fa soa koa aloha fa nidify haingana aho tato e! Dia tsy hitany akory ny nidirako tato. Iza indray koa ary izany e? Sh! Za anefa tsy te hamoaka telefaonina ety an-dalana ety mihitsy fa sao dia misy misintona. Ery mahory koa tony ka. Ananana mampitaintaina tsy ananana koa. Sh! Oadray! Ary tena mi-insiste izy izany an! Aleo rangahy raisina ihany ka. Allô? Dry? Toa tapaka. Sady ohatran'ny numéro tsy fantatro akory ary ity iziko. Aleo hafainganina ny didy any an-trano huit heures mbola miverina miantso aho na tsia ka. Narahanao teo. Maloloko. Maroloko. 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 Tantara nosoratan'i Rajobson Marie Lucille na Nohariana Tsarasoa. Ireo mpamelona ny tantara, Daniela, mponina, ny ony. Faly, Alain. Nanatontosa. Ny ony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.